Il va dire que c'est ce qui est un la fin de vos mains à son gars, n'est tout le nifnoun, n'a pas ton débé, ou un nipin, ou un nifni, FGKM, Maka, Atiral, et la Kenya, la Tivichum, ni voulant Auguste, ou avisau, sachez des amnifton à Yutkumans, nous allons s'attendre à Niptanjna, Dina, à la Zafmamund, Mtonja, Fan Zavana, Miss Koukouf, Mumba, Yuftonumu, Nifloua, ni comité, Fan, et s'attendre à Niptanjna, Jematoura Vilson, Stéphane Eri. La Jomo, qui est un fatal dit Fan de Satanana, ni. Fanipitandrina tina zafamonjy eo anivon'ny FGKM kadetraly Analakely. Ary fantatsika koa dia fandraisana milady ary manomboka amin'ny sivy ora sasany ny fotoam-pivavahana. Fotoan-dehibe io satria izany fotoana fandraisan-tanana mpitandrina izany dia azo ambara fa lehibe dia lehibe mihitsy amin'ny fitandremana anankiray. Ary tsara ho fantatsika fa amin'ny fotoam-pivavahana io no aneho ny fiangonana iray manontolo ny fiaramiasa amin'ny mpitandrina vaovao mianakavy ny mpitandrina dina razafamonjy mianakavy tsara koa efa fantatritsika ihany fa zany mpitandrina zany dia azo amboary hoe solotenan'andriamanitra mihitsy ao amina fitandremana anankiray dia amin'ny sivisasany izy io a nisy lontapartany iarivo avanradrano no mitahitra ny fotoana dia ny sampana rehetra ao amin'ny fiangonana ny STK ny SLK ny Dorcas rehetrarehetra zany a dia miara-miombonatoko amin'io a ary indrindrindra koa moa ny loolona sy ny dekona ny bureau mpiangonana ary ny komity fandraisan-tanana mpitandrina miantso antsika rehetrarehetra zanak'ampelezana ny FGKM katedraly Analakely sy ny taranaka hifanotrona amin'io fotoan-dehibe amin'ny lady efatra aogositra telo ambin'ny folo sy roa arivo io satria tena lehibe dia lehibe io a ary eo antsika zany no andray ny mpitandrina tiana zafamonjy mianakavy dia manantena antsika rehetrarehetra mpianakavy ny finoana ho tonga amin'io fotoana io.